Tantara nosoratan'i Tojo Raymond na Ryan. Louise Ravelosoa no mama. Nofy no rivo. Nanja no mialy. Fetra sarobidy no tafita. Mandray feo sy mandrindra ara-teknika Mamy Arivony. Manantontosa Nanja Razafindrakoto. Mba hanao voanjo aho letsy zandry a. Atao ohatrinona ny voanjonao? Ary efa ho lany kosa kay ny elako. Ohatrinona letsy io ambiny io vidiako? Iray kapoaka mahery kely izao ity. Fa ataoko vidina iray kapoaka fa ilay izy moa efa lany rahateo e. 2000 izany e. Mba ataovy anaty sachet letsy e. Dia mba fatory fa ho entiko any an-trano. Ok ary e. Ity ary. Misy majinika an'ity ve izao any amin'lah any? Misy ka. Esory amin'ity ary e. Ary aleo aloha hipetraka eto handamina ny famerina izany ko. Valahany sahady letsy ity ny vanjon'lah ry zandry e. Nefa ny baolina vao mi-temps. Final koa androany dia izay no nahatsara tsena ahy e. Dia maka masaka eny Anosibe izany lah? Aa ka. Manta ny alaiko dia izaho ihany no manendy azy. Manta no ahazoana tompony kokoa an! Izay mihitsy. Za koa nge letsy ry zandry mpivaro-banjo ihany e! Fa namboarina moa ilay tsena keliko dia telo andro aho izao tsy mivarotra. Izany e? Ein, fa izany hoe tsy vanjo ihany no amidiko fa enta-madinika a! Hay! Fa aty aloha ny famerim-bolanao e! Hay! Misaotra letsy e! Mba haka fy hijery baolina aloha izany fa lany ny voanjo. Hita hoa letsy. Tena niady iny baolina iny ry zoky a! Eny letsika. Mazotoa ary aloha ianao zoky fa hiala amin'izay aho. Azafady hoe zandry e. Sao dia mba azon'lah atosika amin'ity fauteuil-ko ity aho letsy e. Le bandy nanosika nankaty lesy tsy hitako hoe aiza. Tsy haiko hoe mety lasa nisotrosotra any ivelany any ve lery dia variana. Fa aiza ianao mody? Atsy Ambohikely aho letsy ry zandry e. Hay, aleo ary ampidiriko ato anaty kitapo aloha ity sahafa keliko ity dia atosiko ianao e. Tena misaotra letsy zandry e. Ato letsy ny tanànanay dia ito le tsena keliko niresako anlah. Hay! Eh. Tsara toerana kosa ity tsenanao ity a! Eny letsy e! Dia itsy ambany itsy ny tranonay. Mba atosika elah midina eny ah! Ndao e! Dia somary tazotazominy tsara ihany le fauteuil fa sao dia miara-misosa any tsika. Eo fa azomiko tsara ka! Izany hoe misy frein ihany ity fauteuil bisikletako ity fa tsy dia mihinana tsara e! Hum! Dia ianao izany atosika foana isaky ny hivarotra? Ah! Eny letsy e! Tsy afaka eto aho raha tsy atosika. Zahay! Ato amin'ity letsy ny efitranoko ah. Hiantso an'i mamanay aho aloha. Mama! Mama! Hay tonga ianao? Manao ahoana tompoko ô? Manao ahoana ry se? Mpivaro-banjo izy io ry mama, dia niangaviako hanosika ahy aty. Hay! Misaotra anao nanampy an'i Rivo. Tsy misy isaorana tompoko. Fa efa masaka marina ve le mangahazo au coco ry mama a? Ie, efa masaka mihitsy ka. Miara-mihinana mangahazo aminay aloha izany zandry. Aza misahirana ry zareo fa. Tsia, sakafo masaka ato re izany fa tsy hoe misahirana akory izay e. Andao ary ianao atosika any amin'ny efitranonao Rivo a. Aleo izy atosiko e. Misaotra ary e. Ateriko eo ny mangahazo anareo mirahalahy rehefa avy eo. Ia, mazotoa letsy e. Dia io ny siramamy raha tsy mamy tsara. Misaotra fa efa mamy ka. Fa le teo iny letsy ny reniko ry zandry a. Izy no tena mikarakara ahy. Efa lehibe nefa izy. Mirary azy ho lava andriainana foana e. 70 taona izy izao. Dia dada 73. Hay, efa azo lazaina ho lehibe tokoa aloha ry zareo an. Nefa tena mila azy ireo aletsy e. Ny aina tsy mifametra. Na ho ela na ho haingana tsy maintsy ho faty na i dada na i mama. Hanahoana letsy ny fiainako. Na ny mampandro ny tenako fotsiny aza nefa dia ilako olona. Na manary an'io paoko io aza dia i mama ihany no manao azy. Mahereza fa hain'Andriamanitra foana ny mitantana ny dianao e. Marina letsy izany e. Saingy amin'ny maha olombelona ny tena dia mandefa eritreritra lavitra letsy. 40 taona mantsy izao. Hum. 50 taona aho izany dia feno 80 taona mama raha tahian'Andriamanitra ka mbola velon'aina soamatsara. Indraindray aho kivy mandefa saina lavitra an'izany letsy. Mama ireo 70 taona efa somary osa sy tsy dia salama matetika. Izany hoe raha 80 taona izany izy tsy haiko intsony hoe hanahoana. Samy mihena ny herinay afaka folo taona. Fa Andriamanitra anefa afaka ny hanome tanjaka ho anareo foana. Fa ny lojika anefa dia rehefa mitombo taona ny olona dia mihena ny heriny. Miala tsiny letsy e. Vao tantarako an'lah ny alaheloko. Ah, tsy maninona izany ka. Way, fa Rivo tokoa letsy ny anarako zandry e. Hay faly mahafantatra izany, dia izaho indray no tafita. Hay, izaho koa faly mahafantatra an'lah. Dia mbola manamafy ny fisaorana an'lah tamin'ny fanampiana zandry e. Tsy misy isaorana izany ka. Fa za angamba dia amin'izay aloha fa mbola hividy voanjo amidy rahampitso aho mantsy. Hay, alaina manta zao izany dia rahampitso manendy azy e. Ie. Omen-dalana ary lahy letsy e. Dia miala tsiny fa avy nametraka sotro dia mangata-dalana. Ah, tsy maninona izany ry Tafita. Ialahy ary sahirana nanosika anakaty. Mandra-pihaona a. Veloma letsy zandry a. Ouf! Izao aho vao tonga. Tena filaharana tao amin'ny grossiste tao an! Mandeha mihitsy io grossiste ao io an! Apetrako eto aloha ireto an! Tsy aleo tonga dia alahatra any an-tsena? Hum. Aleo aloha eo fa andeha hahandro ny sakafontsika fa efa 11 atoandro anie izao e! Sao dia taraiky eo ny sakafo atoandrontsika. Hay! Sady ianao rahampitso tsy mivarotra fa milaza ny hivavaka. Hein! Tena hivavaka rahampitso ry mama fa tena tsy mety koa ny fiainako raha tsy ankiniko amin'Andriamanitra. Ary inona ireto biscuits ireto ry mama? Quat-quat choco miam sy quat-quat crème citron reo e! Ah! Hitako eny ohatran'ny hoe efa hita masoko izany. Saingy le endriny no ohatran'ny hoe vaovao. Nisy fotoana mihitsy isika efa nivarotra an'ity quat-quat ra crème ity ka! Tamin'iny taona lasa iny. Biscuit kely roa feno crème matsiro kely izay ilay izy. Quat-quat crème banana. Fa amin'izao izy efa misy tsiro chocolat sy voasary makirana, quat-quat ra choco miam sy quat-quat ra crème citron. Tena hevitra mety mihitsy ny mama naka an'ireo hanampiana ny entana amidy eto an-tsena fa tena tian'ny ankizy izao ireo an! Ka izany mihitsy e! Manampy be ny ray aman-dreny ihany koa amin'ny fitadiavana goûter fa fa efa miditra rahateo ny mpianatra. Fa hono hoa aloha e! Dia iza marina izany no hanosika anao any am-piangonana? Izay zandry kely hitako eny aloha no asaiko manositosika ahy. Rehefa akaikin'ny fiangonana ve tsy ho hisy mpivavaka hanampy ahy any e? Sao dia ho sahirana any re ianao Rivo a! Hain'Andriamanitra izay ivavahako foana maniraka olona hanampy ahy ry mama fa aza manahy ianao a! Eny ary fa mirary soa anao e! Zay aloha fa andeha handro ny sakafo aho fa saika adinoko. Hein? Tsy ampy ny vola nampitondrainao dia tsy nahazo an'ilay savony sy vovon-tsavony aho. Ka za koa ary teo ny kaoty dia hitako hoe tsy ampy kay ilay izy ko. Aa aleo mama tsy miverina any intsony fa rahampitso indray mividy azy a. Tafita moa ny anaran'izy iny teo. Tafita! Tafita! Oay, zoky Rivo! Miala tsiny fa tsy tazako mihitsy ianao. Miarahaba anao ary faly mihaona sy mifankahita aminao aty am-piangonana. Manao ahoana letsy e? Misaotra letsy zandry e. Niaraka tamin'ny olona izany ianao nankaty e? Aa. Za irery ihany letsy fa nangataka olona hanosika ahy fotsiny aho teny an-dalana. Aleo fa atosiko ianao rehefa mirava avy mivavaka ary e. Dia. Ndrii. Misaotra sahady letsy zandry a. Ay! Ary sao dia tokony hiditra aloha isika fa efa hiditra ny fiangonana e! Andao fa atosiko ianao. Aa, tsy maninona na tsy atosika aza ka. Rehefa fiakarana sy fidinana anie no tena ilako olona amin'izy ity e! Mba azoko vohizina amin'ny tanana ihany mantsy rehefa tany marina ohatran'izao. Na izany aza, andao atosiko ihany ianao dia amin'izay tsy sahirana loatra e! Andao ary e! Dia mankasitraka an'lahy e! Aleo zoky Rivo fa alaiko sy ateriko foana ianao rehefa isaky ny hivavaka isika e! Tena misaotra letsy Tafita. Tena manampy tokoa letsy ialahy ry zandry e! Hein? Dia handeha amin'izay isika sa? Eny letsy e! Andao tokoa. Azafady Rivo, misy savony fotsifotsy ireny ve ato aminao? Ary toa fantatrao ny anarako nefa ianao tsy mpividy entana ato amiko. Sady vahiny mihitsy ny fahitako anao a. Ie, manao vacances atsy ambany atsy aho. Hay. Efa herinandro izay. Fa nanontaniako an'ilay nenitoako ny anaranao dia izay no nahafantarako anao. Izany e. Fa misy ve aloha ilay savony e? Hein, toa izao ny savony fotsifotsy ato amiko ato. Mety aminao ve? Mety iny ka. Ohatrinona ny vidiny azafady Rivo? 5000. Ataovy roa ary e. Dia oay io. Misy an'ilay quat-quat crème choco miam sy quat-quat crème citron kay ato aminareo. Efa te hanandrana an'ireo mafy mihitsy aho f'efa henoko amin'ny radio foana. Ohatrinona izy ireo Rivo? 200 ariary monja ny iray. Anaovy roa avy. Sady mba hitondrako ho an'ny ankizy ao an-trano koa. Iza amin'ireo no tena matsiro Rivo? Sa ianao mbola tsy nanandrana? Za mihitsy aza no tena liana tamin'ny fanandramana azy ireo an! Fa nisalasala aho hiteny aminao hoe iza no tsara satria samy matsiro be daholo. Le quat quatre choco miam zao an, feno crème chocolat. Le quat quatre crème citron indray an, araka izany anarany izany dia tsiro voasary makirana, mamy kanefa manaitra. Samy maha te hihinana foana fa samy be crème be. Humm. Mitelin-drora mihitsy amin'ny fitantaranao azy. Dia ity ny volako. Dia mba ataovy madinika ny fameriny raha mety. Mba ataovy madinika ny fameriny raha mety. Andraso ary e. Eh, reto ary e. Vetivety fa hanamboatra ny famerim-bolanao aho an. Tsy maninona na madinika be aza. Izany aza no tena metiko. Vetivety ary e. Fa Rivo marina ho'a mbola tsy manambady? Izao hitanao tsy misy peratra izao e. Za indray efa nanambady ihany fa nitsoahan'ny vadiko rehefa bevoka. Izany? Tena mampalahelo izany. Izany hoe tsy mbola vita raharaha fotsiny izay roa moa izany e. Ireto aloha ny famerim-bolanao e. Misaotra. Fa tiako ho tantaraina be aminao ny fiainako Rivo a. Nenitoanay sy ny havako mantsy mandatsa raha hitantarako an'izany. Za nefa izao ity mbola mivarotra ko. Oay, manakona ny tsenanao marina aho e. Aha, tsy maninona ka. Toy ny mpividy rehetra ihany ange ianao e. Mety mbola possible hahazo vady ve ny olona efa niteraka hoatra Rivo? Betsaka ny olona mitovy trangam-piainana aminao fa mbola mahazo ka. Enga anie. Fa ny ahy izao vady hendry sy tsy hanitsakitsaka ahy no tadiaviko. Raha lehilahy mitovy toetra amin'ny lehilahy niaraka tamiko dia aleoko tsy manana. Fa za raha hanambady nefa dia tsy voatery hipetraka ao amiko izay ho vadiko ny zanako fa any amin'ny zokiko. Izy rahateo koa moa tsy miteraka dia natsangany mihitsy aza ilay zanako. Hay ve e! Mety izany ka. Misy stylo sy taratasy kely angaha ao aminao azafady? Misy ka. Reto amiko reto mihitsy azako. Mba azonao omena ahy ve? Reto ary e. Soratako ato ny numéro-ako an. Dia azonao antsoina raha manam-potoana ianao. Draso. Ty. Hay, misaotra anao. Mialy manarako. Mandra-peo ny rivo. Veloma ary e. Lasa any amin'ilay vehivavy any keo foana koa ny saiko. Mialy hono no anarany. Efa niteraka ray fa tsy manambady. Hum. Dia inona ny anton'ireny resany tamiko ireny? Ary maninona izy no mamihana ny laharan'antsony? Sa kosa te hiaraka amiko izy? Ohatran'ny hoe lasa te hifanerasera amin'iny vehivavy iny aho. Angamba mety hoe lasa tia azy sahady koa ve sa hoe ahoana? Izy koa aloha tena tsara e! Fa raha iny bika aman'endriny iny ve nefa dia ho tia ahy izy? Izy koa mbola tena tanora lavitra raha oharina amiko. 23 taona any ho any iny raha iny fijeriko azy iny. Nefa izaho efa 40 taona. Raha tsy tia ahy koa anefa izy dia inona izany ny antony hamborahany amiko ny fiainany sy nanomezany ahy an'ilay numéro an'iny? Aa, aleo andefasana message aloha izy dia ho hita eo e! Ho hita eo raha mamaly. Fanao fotoana aminy aho raha manaiky izy. Tsy tiako koa mantsy raha hitan'i mama ny hiresahanay. Eny e, fa i Tafita no iangaviako hanosika rahampitso raha hanaiky hihaona amiko Mialy. Eo mipetraka ambony seza vato eo letsy ilay vehivavy hiresaka amiko ry Tafita. Hay! Variana miantso olona amin'ny telefaonina izy dia tsy mahita antsika roalahy. Tena tsy mendrika an'i Rivo ny fahitako an'io tovovavy io. Marina fa tsy dia tsaraina loatra amin'ny fitafy na ny toetran'olona fa na izany kosa aza tafahoatra ny an'io tovovavy io e! Jereo ny ambonin'akanjony, tena fohy kely ary zara raha manarona ny tratrany. Ny short tena mifinjifinjy loatra sady hatreny am-poto-pe. Na caleçon aza ve tsy ho lava noho izao? Tsy vitan'izay fa sady toy ireny tatatatahana milamina ireny mihitsy. Tena efa kely fotsiny sisa dia ho hita izay tsy tokony ho hita ka. Mialy. Oay, hay kay nareo efa eto. Za zao vao avy nanandrana niantso anao fa tsy nandray antso mihitsy ianao. Miala tsiny fa nataoko mode silencieux ilay telephone-ko e. Oay! Dia ahoana izany? Izy aloha no tafita e. Zandry kely namako izy. Dia izy lesy no mialy zandry a. Fary mahafantatra anao? Za koa torak'izany. Fa hiala aloha zoky Rivo a. Afaka adiny firy ianao no alaiko eto izany? Adiny firy no hiresahantsika eto? Tsy haiko. Ianao ihany fa na mandramaizina aza tsika hiresaka eto tsy maninona mihitsy. Aiza kosa e. Antsoiko an-telefaonina ihany letsy ialahy ry Tafita rehefa hiala eto izay e. Dia tena miala tsiny letsy zandry e. Ah, tsy maninona izany ka. Ilaozako ary aloha nareo e. Misaotra letsy e. Ianao koa dia mahita lazaina ry Rivoka. Marina izany ka. Fa izany eo ihany fa inona marina aloha ny anton'ny fihaonantsika androany e? Te hahita anao fotsiny aho e. Fa maninona? Tsy haiko ry Mialy fa. Chut! Aleo fa za ihany no hamaly ny fanontaniako. Eh! Mialy. Mila fitiavana ianao Rivo a. Norohanao aho. Torak'izany koa aho. Sa tsy marina izany? Ka tsika anie ka vao omaly no. F'inona ary nefa nanosika an'i Rivo hifanao fotoana amiko e? Moa tsy noho ny fitiavana ihany e? Dia toy izany koa aho. Matoa nanaiky nasainao dia tia anao ihany koa. Kilemaina anie za ry Mialy e. Ary raha nandinika dia misimisy ihany ny elanelan-taona eo amintsika. 22 taona aho izao. Fa misafidy mihitsy aho ny hiaraka amin'ny olona zokiko lavidavitra. Ireny mantsy matotra ary tsy atahorako hamitaka ahy e. Ny amin'ny kilemanao indray, atao ahoana moa fa efa izao ary ianao ko. Sady rehefa ange tsy vao omaly no fantatro e. Aiza koa e. Hum. Tamin'izaho vao tonga teto tamin'ny herinandro dia nividy zavatra teo aminao izay tsy ilay cousine-ko izay. Izany? Hum. Dia tamin'izay no notantarainy tamiko ny momba anao. Fa iza ilay cousine-nao izany? Mbola tsy lazaiko aloha fa ho fantatro miandalana eny ihany izy e! Fa mifankafantatra mihitsy moa izany nareo fa aleo aloha tsy lazaiko fotsiny. Eny ary e! Fa liana be tamin'ny zavatra nolazainy momba anao aza aho e! Nolazainy hoe mahay zavatra betsaka hono ianao. Zavatra inona hono mba haiko an? Mahay manamboatra télé, radio, sy ny sisa Dia ianao koa hono an, mahay manjaitra be. Sady toa hoe mahay mandrafitra ihany koa aza. Ilay mandrafitra kosa aloha tsy haiko e. Fa izany zavatra haiko izany anie hain'ny lehilahy rehetra fa tsy hoe izaho ihany no mahay azy e. Fa nendreo hono tena miavaka sady hita mihitsy hoe kaliana tsara ko. Sady revy koa ny olona mazoto be e! Mazoto homana hono sa mazoto maninona izany an? Mazoto miasa ka! Eny e, marina izany. Mahavelom-bady tsara izany. Sady ianao rahateo koa efa manana an'io épicerie kely io. Tsy anao mihitsy moa izy io? Ein. Sambatra izay ho vadinao ity Rivo. Izay vady tsy mametraka olana loatra amin'ny toe-batanao moa izany no hahatsiaro ho sambatra e. Fa hono hoa e. Mialy ve mety anisan'izay hametraka olana amin'ny toe-batako izay an? Tsia Rivo a. Raha olana tamiko izay, tsy nifanao fotoana taminao mihitsy aho. Fa Rivo ve hono mety vonona ny hanambady ahy raha hiaraka isika? Fa tena hoe hiaraka tokoa ve isika e? An? Fa haninona aty indray ary tsika raha tsy hiaraka e? Fa Rivo marina ve fa niaraka tamin'ny olona? Mbola tsy tena niaraka tamin'ny olona moa aho izany e. Dia mbola tsy. Mbola tsy maninona? Ah, aleo izany ho any e. Oay, fa izay angamba aloha Rivo ny androany fa ilay namanao koa mety sasa-miandry izay any ambadika any a. Diniho ilay hoe fiarahantsika teo dia. Miaraka tsika sy Rivo raha vonona. Tokony hifandefa sms foana izao tsika rehefa hariva. Mety izany ka. Fa za nefa tsy manana message Rivo a. Aa, aleo fa andefasako crédit ianao isaky ny hariva ary e. Eny tokoa. Sady ianao moa manao taxi foana ihany koa e. Ie. Ay, farany Rivo a. Tokony mba mividy moto ianao fa manjary sahirana be tsika. Zao zao tsika na te hijanona an'io resaka aza tsy maintsy mody noho le namanao any iny. Aza matahotra ianao fa efa ho vita mihitsy ny moto-ako any ka. Izany hoe pièce tamina moto ireny no noravana dia namboarina mba ho sahaza ho ahy sy mety amin'izao kilemako izao e. Hay e! Izany izao mety tsara. Fa ty marina aloha misy chocolat nentiko anao e. Waah! Merci beaucoup. Zay fa bye bye Rivo. Veloma ary ianao e. Bisous. Tsy aleo ve. Bye bye Rivo. Kely sisa akia dia tafiditra anaty harato ah. Ndry nga ahoana? Za ndray dia tsy hijanona raha tsy voatango aloha iny. Ny tanjoko an! Mahazo moto iray sy telephone hika farany any aminy vao mijanona. Ary tsy ho ela izany! Eny e! Ka izay foana mihitsy ange ilay izy e! Miaritra kely miaraka aminy aloha dia rehefa avy eo mitango ny volany! Allô? Mbola ao ndry? Ok akia. Ko raha tsy inona akia ko hanambady an'iny. Tch. Nanoroka azy aza efa sahirana fa dia tsy maintsy natao moa fa mamy ny telephone sy moto-ko. Fa aiza aloha ndry io dia miresaka mivantana mihitsy tsika roa e. Sady misy zoko be azo tangosana koa mantsy any retsy. Ay! Eny ary fa ho avy any amin-dry aho e! Tovovavy zaza loatra mialinka. Ary ny fitafiany tena tafahoatra an. Mety mba manaraka mode kosa izy e. Izy amin'ity mbola tanora e. Fa tena manjana amin'iny tovovavy iny e. Misalasala hoe raha iny bika aman'endriny sy ny taonany iny ve dia hijanona amiko izay ohatran'izao. Ah, iarahako fotsiny rangahy izy e. Mety moa nenay dia mivady izay. Tsy mety toy ny fiarahan'ny olona tsy mety rehetra ihany. Aiza intsony koa moa ny hahita ohatran'ny ahy e. Ny amin'ny fitafiana indray azo atoro azy tsikelikely ihany hoe izao na toy izao no tsara anaovana. Eh, ndeha hikarakara ny entana amidy rahampitso aho aloha fa variana koa aho izany. Vetivety ilay tsy tafita fa hanala volom-bava dia mandeha tsika. Sady mbola tsy tara isika sela satria amin'ny sivy anie ny fiangonana miditra e. Ataovy milamina fa mbola tsy tara isika ka. Fa ny moto-ko lesy efa ho vita amin'ny herinandro raha sitrapon'ny Tompo an. Tsy dia sahirana manosika intsony elah amin'izay. Hay! Tena vaovao mahafinaritra kosa izany ka. Ty aloha ny masaka ato aminay Tafita a! Maman'i Rivo koa ity dia misahirana. Efa masaka tao re iny fa tsy misahirana izany aho e. Nisy katsaka nalefan'i nenitoa anay lesy tao a. Dia noteneniko mama hoe manambara mofo katsaka. Ary sao dia tokony hampitondraina katsaka manta maro no tafita ry mama a? Aza misahirana hoa fa zany e. Zany e maninona? Misy mihitsy eo fa mirava avy mivavaka nareo dia ampitondraiko azy. Dia misaotra indrindra ary e. Mahasoava letsy tafita. Fa misy vaovao mahakasika ny tany tany ambanivohitra marina aloha reko vao teo ry Rivo a! Hoe maninona ary mama a? Nisy famaliana hono teo amin-dry dadatoa Richard sy ry nenitoa Marguerite sy ny sisa dia voatery namidy ny ampahatany. Izany ve? Hum. Dia tsy mba nantsoina akory mama tamin'ny fanapahana an'izany e? Aa, tsy miady an'izay resaka tany Anototra io aho Rivo a! Rehefa mbola mihinana sy salama fotsiny isika dia izay no zava-dehibe amiko. Moa ianao koa mba efa manana anjara tany ihany aty ka aleo izay ifanarahan-dry zareo any. Hiakatra aty hono dadatoa rahampitso hiresaka mahakasika an'izay. Fa mety afaka ray volana eo ho eo hono ny vola anjarantsika no azo raha namidy tokoa ilay izy. Izany? Humm, izany hoe ho anao ihany moa izany ny ampahany betsaka eo rehefa tonga ilay izy e. Tsy misy afa-tsy anao tsinona ny zanakay. Misaotra ry mama a. Fa aleo aloha izay hivavaka dia rahariva isika miresaka tsara e. Eny ary e. Tara izay. Rahariva ary e. Tara eto isika sy ialahy ry Tafita a. Eo lesy mba tsy manantona ahy io fauteuil bicyclette io dia andeha tsika. Vetivety ary an. Oay, azafady mama. Io paoko io mbola tsy voaary sao adino an. Anary an'io mihitsy aho izao ka. Zay fa mazahoy fifaliana sy aim-panahy nareo mirahalahy any am-piangonana any e. Vita tsara kosa ity moto anao. Ie. Eh, isaorana an'Andriamanitra e. Faniriako koa ny mba hanana moto ohatranao izao Rivo. Omen'Andriamanitra foana ianao indray andro any fa aza matahotra. Dia ianao ilay olona ampiasain'Andriamanitra hanome ahy. Enga anie mba hanam-bola fotsiny aho e. Nga moa ianao tsy manam-bola ka. Izany hoe. Ka hitanao? Any aminay mantsy Rivo a. Mandeha tongotra lavidavitra mihitsy miala eo amin'ny arrêt-n'ny taxi-be. Hay. Dia na hiantsena koa aza dia mbola mandeha tongotra lavidavitra mihitsy izahay satria tsy misy tsena manodidina anay. Raha misy moto nefa tena afa-pahasahiranana tanteraka. Fa aiza marina moa nareo e? Andratrehana izay ny anaran'ny tanànanay. Andratrehana? Hum, any andrefana lavitry n'Ambohitrimanjaka any. Hay e! Fa mba hividiano moto moa za lesy Rivo a! Kony! Ho antsika sy ny zanatsika ihany ange izay moto izay rehefa azo e! Ahoana ary ny ataoko an'ity tovovavy ity? Toa ohatran'ny. Eny e! Mety tsy te hividy angamba ianao fa aleo hijanona. Ah, andeha hody amin'izay aho fa kamo be koa aho izany mijanona eto. Ah, aleo fa hodinihako mikasika an'izay moto izay re a! Misaotra lesy malala a! Bisous mihitsy aloha elah e! Soa fa mba somary maoty raha ny fitafian'ny alina entiny ato aminay fa raha ireny fomba fitafiny ireny no hita moma dia asa fotsiny angamba. Eto aho izany izao dia efa mila mianatra mivarotra e! Eny tokoa. Io ary izao misy mpividy dia ataovy aloha. Inona no atao anao? Ody moka? Ein, ody moka hono e! Tsia, ohatran'ny tsy hiteny. E! Inona ity fa mpivarotra anie tsy tokony mora tezitra izany e! Vetivety ry se a! Tsy haiko ny manasaraka an'iny ody moka iny fa aleo ianao ihany no manao azy ka! Andraso atoroko ndry. Ohatran'izao ny fanaovana azy. Zay. Mora kely e. Ty letsy zandry e. Potika tsy misy resy raha zany no manao an'iny. Tena tsy mahay aho. Ho hainao foana re io rehefa ianao no mitantana ny tsenantsika any aoriana any e. Ahoana zandry? Mbola misy anampiana angaha? An? Mitenena mafimafy fa tsy henoko e. Biscuit quat-quat crème. Hay ve e! Ka inona no tian'i zandry? Quat-quat chocomiam sa quat-quat crème citron? Quat-quat chocomiam re dia quat-quat crème citron ray. Fa naman'ny quat-quat crème banana ihany reto ry zoky Rivo e! Ie, ary efa hain'i zandry tsara kay e! Ka tiako be tony biscuit tony fa be crème be mihitsy. Ty ary ny famerim-bola an'i zandry e! Efa io ny afo anendasanao mofo sakay sy katilesy ry Rivo a! Fa ny herinandro anie hono ny anjara vidin-tanintsika no aterin'i dadatoa aty e! Izany ve ry mama? Ie! Vao tsara kosa izany e! Humm! Sady manapoka saribao ihany aho ato fa sao dia ho faty eo ity afo ity e! Tonga dia atainiko eto koa ireto ovy ireto ilay anaovanao katilesy an! Eny e! Fa Rivo a! Oh! 30 millions hono ny anjarantsika tamin'ilay vidy tany e! Hay! Fa mba vadia kely aloha vetivety ka ato an-tsena ato fa misy vahiny anie ato e! Vahiny iza? Io izy e! Ma, manahoana mama, neny, maman'i Rivo? Manahoana? Izy no miala ry mama. Mbola tsy nolazaiko taminao moa ny mahakasika azy e. Fa izy ireo no olona miaraka amiko a. Ay! Dia izy akia no mamantsika. Faly mahafantatra an'i mama? Za koa torak'izay. Fa ilaozako aloha nareo fa hijery ny laoka natainiko any ambany aho. Ohatry ny hoe hafahafa izany ny mamanao teo an! Mama re ohatran'iny foana. Maika lava. Hay! Inona koa moa no dia hiraharahiako azy na tsy tia azy izy. Sa angaha hanambady an'ny zanany. Sady ny tsenan-janany ary ity tsy araka ny nanampoizako azy akory fa hay tsy mponina amin'ny ariary 100. Izany vidy tany izany izao no andrandraiko hisy hitete aty amiko dia mipitsika. Eh oh! Lasa saina be ianao. Ah, mamanao le somary hafahafa teo re a. Maninona? Ah, fa mijery ny tsenanao aho za Rivo dia mieritreritra hoe ok izao aloha le moto a. Fa maninona e? Any aoriana any tsika mividy. Sa ahoana? Ny tsenanao ve tsinona tsy dia tena hoe mandeha? Tena misaina mihitsy anie ity malalako ity e. Mba jerena ihany koa re le fahasahiranana. Fa ny fianarako Rivo no ilako fanampiana aminao ah. Izay ihany raha mety aminao. Vonona hanampy anao amina resaka fianarana ka. Hitan'i Rivo, za mantsy ah mianatra eny amin'ny université privée fa tsy tafiditra teny Ankatso. Dia mandoa écolage isam-bolana izay. Dada anefa tamin'ity tsy afaka nanefa an'izany mihitsy fa somary nandalo olana kely. Dia za nefa tsy te hanery azy. Nefa raha tsy mahaloa io écolage farany io dia tsy afaka manao fanadinana. Izany ve? Ie. Dia ankoatra an'izay koa, mila manana ordinateur ampiasaiko rehefa manao boky sy soutenance. Raha tsy manana ordi aho dia tsy hahavita fianarana mihitsy Rivo a! Nefa mba efa farany ity. Ilay namako koa no findramako fa tezitra izy amin'ilay indraman-dava. Moa tena miasa aminy be ilay izy dia lasa sadaikatra be aho na ny akany aminy aza. Dia ahoana izany ny atao e? An? Mba ampio aho Rivo a! S'il te plaît! Fa ohatrinona anefa ny fitambaran'ilay ordi sy écolage e? An? Le le ordi portable farany tsotra ireny izao a, 2 millions 5, dia écolage roa volana 3 millions. Izany hoe 5 millions mahery izany e? Mba vonjeo an'izay aho Rivo a! Ty ihany aho hitaraina aminao dia tsy hangataka intsony intsony koa. Eny ary fa ho ampiako ianao e! Rehefa mahazo vola amin'ny herinandro dia omeko ianao. Bisous. Merci beaucoup Rivo. Fa mianatra tsara anefa ianao an. Hianatra tsara mihitsy aho fa aza matahotra ianao e. Fa ny tsenantsika hoa mangina kely e. Mbola fotoana tsy fiantsenana fotsiny re izao fa tsy hoe mangina. Oay. Mba jereo marina hoe ilay ovy natokon'i mama ao ambadika ao ry Mialy fa sao dia may ao. Variana any ambany any angamba mama. Dia mba batao kely raha masaka e. Dia ilay vilany misy rano ao no atainginao. Tiako be faneraka tsy. Mialy! Oay, aleo ary fa hojereko vetivety e. Io fa mbola miantso ihany. Tsy leo mihitsy Razoky. Kakana hohanina raha handray ny antsonao intsony aho Rarivo ô! Efa azoko ny cinq millions izay nilako anao fa bye bye amin'izay. Mbola hiantso eo ihany izao iny rehefa avy eo. Aleo tonga dia ity puce ity mihitsy rangaha no potehana any fa tsy mividy puce vaovao indray e! Fa reto vola reto an! Ampiana amin'ilay vola nomen'ilay zoky tsy fantampantatra omaly iny an, dia mahazo moto. Misaotra anao ry Rivo fa tanteraka ny faniriako ah! Eh! Rehefa diso tia loatra tokoa mantsy dia lasa mafosy amim-pahananany an! Iray tapitrisa be izao ny vola nomeko azy. Izy anefa dia tsy niraharaha intsony. Vola kely mba anjarako vidin'ny taninay no nafoiko ho azy any. Dia inona no teneniko amin'i mama mahakasika an'iny vola iny? Marina tsy hihetsika eo ny aretim-pon'i mama raha mandre an'izany e! Fa tena mahay miarika hainy nandainga mba hahazoana ny volako. Nefa tsy haiko e! Za koa angamba no diso tia ka mora bakaina. Efa hafana rivo ny rano androanao fa hoentiko miakatra eo an! Eny mama. Fa ireto entanao ireto marina hoa tokony hampitomboina sa ahoana e? Tokony hoe mivarotra vary ohatra ianao? Hevitra mety tokoa izay ry mama a. Sady mandeha mihitsy izao ny vary aty amintsika aty fa tsy misy mivarotra mihitsy. Ataovy ary aloha izay vary izay e! Ianao rahateo koa anie efa manana moto afaka hitondrana azy e! Sa tsy mahazaka vary iray kitapo? Mahazaka tsara ity ka! Dia tiako ampiana koa ilay biscuit quat-quat chocomiam sy quat-quatre crème citron ry mama a! Aleo ampiana mihitsy fa tena mandeha ilay izy an! Amin'ilay itiavan'ny ankizy azy rahateo koa moa. Za koa aza mba misolitika ery rehefa mihinana quat-quat chocomiam na quat-quat crème citron ko! Eh! Hitako ny vao mainka mora lany. Hum! Mamely tena indray mama a! Ko raha tsy tsy hitako koa mama mileladelaka crème eo am-panendasana katilesiko. Oka re ry Rivo a! Amin'ireny ny fotoana mba hakako aina sady mamerimberina aina e! Tena reraka ange aho Rivo e! Fa ny vola sasany tokoa izao nefa ry mama a! Vary iray kitapo sy menaka madio iray bidon a! Ary izay biscuit izay fotsiny re alaina dia ampirimo ny volanao ambiny a! Rehefa ratr'izay tsy ety an-tany intsony aho a, azonao ampiasaina ny ambiny. Aza dia miteniteny foana kosa re ry mama a! Rivo a! Tsy maintsy hisy izany! Ary ny aina tsy mifametra. Mila mivonona amin'ny fisarahantsika ianao ary mandinika izay tokony ho ataonao. Hitanao ihany fa efa mandroso fahaterana izay mivady ary samy marary izay roa. Rainao izao iny tsy mety sitrana iny fa hodidiana indray. Dia izaho koa izao efa manaraka traitement momba ny aretim-poko izao. Aok'izay mama fa mankarary ny foko anie izany filazanao izany e. Tsy ny hankarary anao sanatria ny tanjoko Rivo fa ny mba hisainanao ny ho avinao a. Hianaranao tsikelikely ny miaina tsy misy anay mivady. Ary indrindra mba hitadiavanao izay tena olona afaka hifanohana aminao eo amin'ny fiainana. Tsoriko aminao aloha fa le mialy iny tsy dia azoazoko mihitsy a. Miala tsiny aho Rivo raha hiteny an'izany aminao hoe tsy mendrika anao izy iny a. Za anefa tsy miteny hoe misaraha fa ny teniko fotsiny dia hoe mandiniha sao hanenenanao mantsy. Eny e. Efa tsy miaraka intsony anie izahay e. Izy no niala taminao mazava ho azy eo. Eny e. Efa tsara izay. Zara ary ianao tsy tafiditra tamin'iny. Fa mbola hiresaka lava isika mianaka fa ndeha haka an'ilay rano handroanao aho aloha e. Fa mety efa mangotrangotraka mihitsy izay izy eo. Fa zany eo ihany fa misy vaovao mahafaly lazaiko anao zoky Rivo a! Lazao ary lesy zandry raha mifaly e! Afaka concours tao amin'ny ENS a! Oay lesy zandry! Arahabaina lesy elah a! Misaotra zoky Rivo a! Dia fianarana inona letsy no atao amin'izany ry zandry? Miofana ho mpampianatra dia ny ahy ho prof d'anglais no hiofanako. Hay! Hum! Tena vaovao tsara letsy izany e! Aza adino fotsiny aho letsy tafita dia Aza adino fotsiny aho letsy tafita na dia mianatra any aza elah. Elah ihany mantsy letsy mba solon-drahalahiko zandry e. Tsy hanadino anao mandrakizay izany aho zoky Rivo a! Misaotra letsy tafita a! Dia mirary an'lah letsy ho tonga amin'ny tanjona irina. Fa zany eo ihany fa marary tokoa ange letsy dada sy mama e! Efa antitra koa ry zareo e! Ahoana letsy ny ataoko rehefa tonga any amin'ny fotoana elan-dry zareo eto an-tany? Aza miteny an'izany ho'a ianao zoky Rivo a! Oay, vetivety fa misy miantso aho zoky Rivo. Mahafinaritra akia miaina ry Mialy a! Ary mba miseho manenjika koa ange io zoky ao aorianako ao io izany e! Mahita vehivavy dia hoe azo ifaninanana? Ho hitany tsara fa ho entiko miridana mafy ohatr'izao ity. Reto moto alohako reto ary mbola ho songonako. Mialy ange ity e! Tsy azo ifaninanana amin'ny zavatra tiany. Ity fiara eto aloha ity koa ary ho songonako fa mihanahana. Oay! Neny a! Jereo ity vaovao an-gazety ity revo a! Aiza hoe? Tsy haiko na le namanao Mialy io voan'ny accident omaly io na tsy izy. Eh! Fa voan'ny accident hono Mialy? Ary aza taitaitra re ianao fa mitonia aloha e! Ity le gazety dia io ny sariny. Mialy mihitsy koa no anaran'ilay tovovavy voan'ity accident ity. Tena sarin'i Mialy ity ry mama a! Tena izy mihitsy ity. Aoe, vakiko. Ah, ah. Izy no mialy ilay tovovavy nitondra moto matin'ny lozam-pifamoivozana omaly teny amin'ny digin'Ambohitsilazaina. Mialy a! Mialy! Dia maty tokoa ianao e! Fa naninona akory ity gazety iny eto mama taty e? Maninona raha nafenina amiko izao vaovao izao? Mialy a! Aoka izay Rivo a! Mifona raha. Tsia ry mama. Tsy misy hadisoana ny mampahafantatra ahy. Aza mitomany fa nalahelo kely fotsiny aho maha olon-tiako teo aloha Mialy. Marina izay anaka. Andeha hanasa an'ity pot-nao ity ary aho aloha e. Fa ity gazety ity mba ho eto any fa tsy te hitazona an'ity eto aho ry mama. Ho eto aty ary e. Dia mba atolory ahy koa ry mama azafady io kitapo io hakako fitaovana hanamboarako an'ity radio-n'olona vao nateriny teto iny. Rivo a! Rivo a! May! May ny tranontsika! Andriak'aky ô! Fa may ahoana e? Dia inona ny atao amin'izy ao hamonoana ny afo? Miezaka manondraka rano azy eo daholo izao dada sy ny olona mipetraka eto an-tanàna Rivo a! Andray re ry mamy e! Hitako eto an'Ieza maheno fofona maimbo raikina. Aiza any ny tranontsika may? Reny izao fa manomboka mirodorodo midina any ny olona Rivo a! Ah, ah, mba atoseho eto amiko io voatahiry mama hitaingenako mba ho eto any aho. Aleo re ianao Rivo tsy mankany fa tsy misy vitanao any a! Ah, ry mama. Efa betsaka koa ireny olona mankany ireny hamono ny afo e! Fa losina re ry mama ity mahazo antsika. Dia, dia efa niantso mpamonjy voina ve? Ie, efa niantso. Mama, ito ity tsena ity aloha dia mba avoahy ato aloha hijereko an'izany e. Eo mba hampanatony ahy fauteuil. Zao letsy ny niafaran'ny trano noharin'i dada sy mama amam-polo taona sisa ry tafita. Ny rindrina sisa mijoro. Rava tao anatin'ny iray pi-maso monja. Mahereza zoky Rivo a. Ny zava-dehibe aloha dia tsy nisy aina nafoy. Fa nientana letsy tafita. Potika tsy nisy niraisina anie. Vao haingana koa izao io no nakarina sy nasiana fanambarana nefa dia dia izao kosa ve letsy a! Tena tsy rariny letsy a! Tsy rariny e! Eo ange letsy ny mpalovako nefa dia izao ve letsy sisa tafita kosa e! Courage zoky Rivo a! Soa ilay sa tsy nisy na eo amin'ny trano fatoriako na ny entana iray aza. Hay, hay tsy voakitika kosa io. Fa na izany aza lesy tafita. Dia ahoana izany ny trano ipetrahan'ny dadanao sy mamanao io zoky Rivo? Ilay tranon'ny nenitoanay ao ambadika ao lesy no ipetrahan-dry zareo a. Maty vao haingana mantsy ilay nenitoanay izay sy ny vadiny dia mipetraka ao fotsiny ny tranony. Ny zanany moa mila ravinahitra any amin'ny faritany any dia niantso hoe Azon'i Dada sy Mama ipetrahana aloha ilay trano ary azonay ampiasaina koa ny fitaovana sy ny sisa ao. Humm. Efa Mama rahateo foana koa moa no nikarakara an'izay fa za lesy ato amin'ity tsena ity amin'izay no matory fa ato koa mba tsy sahirana manosika Mama. Hay tena mety izay ka. Hitako eto misy fandriana. Fa tsy hay ange lesy izay fotoana hahatongavan'ny zanak'i nenitoanay eto sy hilazany hoe ilainy amin'izay ilay trano e! Fa soa fotsiny aloha fa mba tsy nampanofainy. Tafita! Tena mafy letsy izao a! Eh! Herintaona androany tokoa letsy izay namay an-tranonay ry Tafita. Tsy nisy fanamboarana izy hatreto. Tsy hay hoe aiza ny hahita vola hanarenana an'io indray. Mandeha tokoa ny fotoana zoky Rivo a! Eh, betsaka anie letsy ny entanay simba tao e! Nisy milina fanjairana tao, frizidera iray, fandriana roa, seza salon sy armoire sy ny sisa sy ny sisa. Aiza intsony letsy ny hahariana an'izany e! Na nohanina androany ary ity nenay telo mianaka tadiavina androany. Ankoatran'izay, dada koa ity ho ampidirina hopitaly hodidiana fanindroany. Ny vola ato nefa letsy efa mifofo volo vao mahangona. Mahereza zoky Rivo a! Za moa tsy afaka manampy akory fa raha afaka mba nanolo-tanana hanampy anao ihany amin'ny fanorenana e! Tsy maninona e! Za moa izao hitanao mbola sahirana amin'ny fianarana izao fa aza kivy e! Mivavaka ho an'ny fiainanao aho. Misaotra letsy e! Fa amin'ny maha olombelona lesy dia malahelo sy mitady ho kivy ihany ny tena. Eny e, fa na izany aza isaorako ialahy eto foana mampahery sy manampy ahy. Zava-dehibe amiko anie letsy ny fisian'ilay e. Mbola zandry kely ialahy nefa tsapako hoe toa manan-drahalahy manana an'lah letsy e. Fa azafady letsy Tafita. Mianatra angaha ialahy rahampitso? Humm, tsy mianatra ka. Fa ahoana zoky Rivo? Mba hanampy ahy ato an-tsena letsy e. I mama mantsy tsy ho ato fa hitondra an'i dada hodidiana any amin'ny hopitaly. Hay moa! Hay, mirary soa sy fahasalamana ho an'i dadanao aloha e. Enga anie mba ho tafita soa aman-tsara izy. Misaotra betsaka letsy e. Fa amin'ny folo sasany ihany anefa vao mety ho tonga aty aminao satria hanasa lamba maraina kely aho mantsy. Tsy maninona ka. Mety izany e. Mety? Ein. Fa mba tongava foana lesy aty isaky ny afaka ialahy ry Tafita satria mama hiandry an'i dada any amin'ny hopitaly izao an. Izany an? Dia za irery ny ato. Za nefa lesy tsy mahatoka-tena. Araka ireny nolazaiko tamin'lah taloha ireny letsy a. Na anaram-poako aza ange le ty ilako olona e. Raha tsy afaka lesy ialahy amin'ny atoandro dia mba Tongava ny hariva na dia anarim-poako ihany aza. Mahamenatra ilay izy ry Tafita fa. Zoky Rivo a! Tsy misy mahamenatra izany. Olombelona anie ianao e! Fa tsy maintsy mankaty foana aho hanampy anao rehefa afaka. Sady simba koa ange letsy ilay moto-ko ao zandry e! Io anefa mba solon-tongotra sy loha ilolohavako ny entana letsy. Efa zao tokoa. Mety afaka irahako hividy entana any Ampitatafika ve letsy elah? Entana amidiko ato an-tsena ihany moa izany no tiako lazaina e. Afaka foana n'aiza n'aiza ny irahanao ahy rehefa tsy mianatra aho e. Eh! Tena misaotra letsy zandry a. Aza misaotra izany ianao zoky Rivo a! Zavatra tokony hataoko aminao ihany no ataoko aminao. Ary aoka aloha ary fafana kely ity tranonao ity fa tena somary maloto izy izany a! Sa ahoana? Eny letsy tafita. Efa manao ny dadao ry mama? Ao e, reradreraka ao izy. Marary anie izao iny sondy mipetaka aminy iny ry mama e. Izany mihitsy e! Izany no itarainany amiko. Amin'ny alalan'iny no ivoahan'ny pipi-ny anie e. Tena grave le aretina maso an'i dada e. Amin'ny tapa-bolana indray izao izy le hoe hodidiana. Efa fanintelony amin'io izany izao. Mijaly dada. Fa nanao ahoana aloha ny fiainanao nandritra an'izay tsy naha teto anay izay e? Taty aminao foana ny eritreritro. Eny e, nilamina ka. Soa fa teto foana tafita nanampy ahy ry mama. Tena mahafinaritra ahy izy iny an! Tena mahafinaritra mihitsy izy ry mama. Ouay! An? Maheho ny vary fa andeha hijery an'izay aloha Rivo a! Loza koa izany. Dia io anie misy olona mividy fa varian-dresaka amiko fotsiny eto ianao e! Inona ny ataonao madama? Kay! Reraka zany Rivo a! Sady marary koa ny lohako. Hafahafa koa any amin'ny hatoka any izany. Ka mama anie tokony haka aina aloha e! Te haka aina mihitsy aho rehefa ilay raharaha koa tsy misy manao a! Dadanao moa iny marary tsy afaka antenaina amin'izany. Izy ary iny sahirana amin'iny sonde mipetaka aminy iny. Mama a! Ianao anie ka tena reraka sady marary e! Fa sao dia mba miakatra indray ary ny tension-nao amin'izany atoko marary izany? Tsy haiko e! Tokony hitsapa tension tokoa aho aloha e! Aa! Tena mitsapa mihitsy mama tension ahitana an'izay atao fa hum! Ho sahirana eto anie isika raha sanatria maninomaninona eto ianao e! Eny e, efa hariva moa izao fa rahampitso maraina manatona mpitsabo. Fa ny ahy aloha tsy possible hidina fa tsy maintsy miakatra foana e! Jus ana garana aloha angamba no sotroina avy eo e! Aa, tena manatona mpitsabo foana ry mama a! Rahampitso maraina re mandeha a! Aleo aloha izaho hipetrapetraka kely eto akaikinao eto an-tsena eto. Rehefa avy eo aho manohy ny raharahako. Sady efa tsy dia betsaka intsony anie izy ao e! Aleo tsika tsy manendy vantsa aloha androany ry mama. Dia ny voan-dalana sy ny bajia koa aleo tsy mivarotra rahampitso. Dia inona ny entana amidinao rahampitso fa ny voanjo ary ity efa lany? Ny voan-dalana koa tena tian'ny olona nefa dia tsy hivarotra ve? Ka manjary sahirana be mama fa aleo hijanona ka! Reraka tsinona ianao na ny fivezivezena miaka-midina eo aza. Eny ary e! Fa mama a, lasa tamana mipetraka eto akaiky eto an-tsena eto mihitsy e! Ok aloha hanamboatra mofo dibera hohaninao ary e! Hein? Ity brioche ity no ataoko fa le mofo dipaina koa ato efa maina be. Sady za zany noana! Zany e! Hein, ity ary e! Sady tena tianao zao ity an! Ie! Fa mangingina aloha ny tsenantsika izany an! Rehefa avy eo daholo izao ny olona vao hividy ange e! Ay! Hum. Fa misy vehivavy izay hoa any ry mama. Vehivavy iza? Olon-tianao? Ah, mbola tsy olon-tiako aloha izy hatreto e! Vehivavy manao ahoana ilay izy e? Olona afaka hifanohana aminao amin'ny fiainana arivo no tsara iarahanao a! Sitrako mihitsy ny iarahanao amin'ny olona fa mba izay azo antoka fa tena tia anao tokoa vadiana. Marina izany ry mama a! Efa seheno aloha ny anaran'ilay vehivavy e! Efa niteraka ray izy dia efa somary lehibebe ny zanany. Fa maty vady izy sa nisara-bady? Izay no tsy haiko. Fantaro sy adidio tsara izy e! Fa rehefa mendrika anao izy a, tsy afaky ny andrara anao aho fa zarako aza. Ah, misy ankizy mividy aloha ireo fa raiso e! Efa nantsoinay ve tafita amin'ny programa rahampitso? Ein, efa nantsoiko ihany izy fa mianatra hono izy dia tsy afaka hanampy ahy eto e. Dia ahoana izany? Sahirana rery eto anie izany ianao e! Aleo fa vitako re io ry mama a! Henjana ity fahasahiranantsika ity a! Tsy mba misy olona manampy antsika koa. Na izaho aza anie mbola tsy dia salama tsara hitondra an-drainao ho any amin'ny hopitaly any e! Ka farafaharatsiny kosa aloha mba misy olona iray miaraka amin'i mama e! Ny havany koa moa any amin'ny faritany lavitra any daholo ka tsy hita antenaina. Fa le aretina an-dohanao kosa aloha mama mila jerena ihany fa efa tapa-bolana ange izay e! Tsy maninona io re fa efa azoazo ihany izy izao a! Sady le izy anie tsy hoe narary foana nandritry ny tapa-bolana fa marary kely dia sitrana dia marary kely dia sitrana. Fa ny ahy ny fahasahiranako eo ihany fa ny anao ato an-trano ato izao no tena ampiasan'ny saiko. Efa hoe vitako io ry mama fa aza manahy re ianao a! Enga anie mba ho vita soamatsara ny fandidiana an-drainao ry fa izy mampalahelo marary moa isika mianaka koa sahirana. Ary le hoe essayer-nao angaha tsy afaka hanampy anao eto? Nantsoiko mihitsy izy fa vao lasa any ambanivohitra nony omaly dia haharitra iray volana any no any. Fa aza manahy hoa mama fa vitako ny eto. Eh, enga anie anaka. Fa azafady mama. Noentinao any ambany le lapoaly fanendasana katile sy mofo anana fa mba ho ento miakatra aty rehefa avy eo an. Dia mba hiantsenao anandrano koa ary mama azafady a. Sa ve tena reraka be mama e? Aleo fa ho vidiako e. Tena azafady re ry mama. Inona re ity azafady lavanao ity fa zavatra tsy maintsy ataoko anie izany e. Tsy misy irahanao eo tsinona. Ndeha haka an'ilay lapoaly ary aho aloha dia rehefa avy eo miantsena. Dia any aho mividy an'ilay anandrano e. Tia ny afo anendasanao an'ilay katilesy Rivo a! Kay! Marary ahy mafy ny lohako. Kay! Manaikitra mafy mihitsy. Sao dia mba azo ahemotra amin'ny manaraka ry mama ny fandidiana an'i dada a! Hum? Androany ny daty nomen'ny mpitsabo dia tsy maintsy mandeha e! Mitady ho fanina izany Rivo a! Aha, mipetraha aloha mama ka! Efa maika aho fa tsy afaka hipetraka intsony e! Ho tratry ny embouteillages ity izay mivady. Aleo aloha hidina any ambany aho fa sady any ampandrianao hisolo akanjo. Lasa iza indray ary ilay rangahy iny? Kay! Marary mafy ny lohako. Ay, fanina aho. Ma, ma, marary. Kay! Allô? Dada? Ein, maheno e. Fa angaha mbola tsy lasa foana e? Ah, ah, maninona tsara? Fatorana tsy mahatsiaro tena ahoana izy e? Hitady vahaolana ho izy ry dada. Ah, miantsoa aloha olona dia ho eto any amin'ny hopitaly mama e. Haingana dada. Allo? Mba tongava letsy tafita aty a. Marary mafy letsy mama fa mba tongava. Tsy mahatsiaro tena letsy izy a. Haingana letsy a. Ahoana zoky Rivo a? Marary letsy mama. Marary izy tafita. Nentin-dry zareo any amin'ny hopitaly any izy. Tena grave izany zoky Rivo a. Hitondra an'i Dada any amin'ny hopitaly ny saika ataony. Hisy indray ny hiditra hopitaly. Tena mafy letsy a. Dia ahoana izany dadanao? Ao ambany ao izy fa tsy afaka hididy indray. Ny vola tokony handidiana azy ary voatery nitondrana mama any amin'ny hopitaly. Tsy haiko koa izay fiasan-tsainy ao. Tsy niakatra taty an-tsena mihitsy mantsy izy. Dia ny fiarahamonina izany no nitondra ny mamanao any amin'ny hopitaly? Ho eto am-bavaka letsy dada sy mama. Sahirana anie aho letsy raha tsy eto ry zareo e. Raha sanatria maty mama, iza intsony ny hikarakara ahy e. Izany anaram-poako, izany hanampy ahy amin'ny raharaha. Ny zavatra rehetra ataoko ilako amin'i mama daholo. Malahelo azy aho letsy tafita. Mitondra am-bavaka azy ireo isika zoky Rivo a. Eny e. Ndao le isika mba hitondra am-bavaka amin'i mama any amin'ny hopitaly any e. Ndao letsy tafita. Eny ary e. Za no manao azy sa ianao? Ah, aleo letsy fa ataoko a. Ao ary. Jehovah Ray ô, mangataka aminao aho. Sitrano mama. Sitrano mama any amin'ny hopitaly any Andriamanitro. Mila azy ny fiainako e. Mila azy Andriamanitro. Mba sitrano moa izy e. Efa manao ny dada ao ry mama? Ao e, reradreraka ao izy. Marary anie izao iny sondy mipetaka aminy iny ry mama e. Izany mihitsy e! Izany no itarainany amiko, amin'ny alalan'iny no ivoahan'ny pipi-ny anie e! Tena grave le aretina maso an'i dada e. Amin'ny tapa-bolana indray izao ilay izy ilay hoe hodidiana, efa fanintelony amin'io izany izao. Mijaly dada. Fa nanao ahoana aloha ny fiainanao nandritra an'izay tsy naha teto anay izay e? Taty aminao foana ny eritreritro. Eny e, nilamina ka. Soa fa teto foana tafita nanampy ahy ry mama. Tena mahafinaritra ahy izy iny an! Tena mahafinaritra mihitsy izy ry mama. Ouay! An? Maillot ny vary fa andeha hijery an'izay aloha Rivo a! Loza koa izany. Dia io anie misy olona mividy fa varian-dresaka amiko fotsiny eto ianao e! Inona ny ataonao madama? Kay! Reraka zany Rivo a! Sady marary koa ny lohako. Hafahafa koa any amin'ny hatoka any izany. Ka mama anie tokony haka aina aloha e! Te haka aina mihitsy aho rehefa ilay raharaha koa tsy misy manao a! Dadanao moa iny marary tsy afaka tainaina amin'izany. Izy ary iny sahirana amin'iny sonde mipetaka aminy iny. Mama a! Ianao anie ka tena reraka sady marary e! Fa sao dia mba miakatra indray ary ny tension-nao amin'izany atiko marary izany? Tsy haiko e. Tokony hitsapa tension tokoa aloha e. Aa, tena mitsapa mihitsy mama tension ahitana an'izay atao fa hum. Ho sahirana eto anie isika raha sanatria maninomaninona eto ianao e. Eny e, efa hariva moa izao fa rahampitso maraina manatona mpitsabo. Fa ny ahy aloha tsy possible hidina fa tsy maintsy miakatra foana e. Jus ana garana aloha angamba no sotroina avy eo e. Aa, tena manatona mpitsabo foana ry mama a. Rahampitso maraina re mandeha a. Aleo aloha za hipetrapetraka kely eto akaikinao eto an-tsena eto. Rehefa avy eo aho manohy ny raharahako. Sady efa tsy dia betsaka intsony anie izy ao e. Aleo tsika tsy manendy vantso aloha androany ry mama. Dia ny voan-dalana sy ny bajia koa aleo tsy mivarotra rahampitso. Ary inona no efa manidinao rahampitso fa ny voanjo ary koa efa lafo? Ny voan-dalana koa tena tian'ny olona nefa dia tsy hivarotra ve? Ka manjary sahirana be mama fa aleo hijanona ka. Reraka tsinona ianao na ny fivezivezena miaka-midina eo aza. Eny ary e. Fa mama lasa tamana mipetraka eto akaiky eto an-tsena eto mihitsy e. Ok aloha hanamboatra mofo dibera hohaninao ary e. Hein? Ity brioche ity no ataoko fa le mofo dipaina koa ato efa maina be. Sady za zany noana. Zany hein, ty ary e. Sady tena tianao zao ty hein. Ie. Mangina aloha ny tsenantsika izany an. Rehefa avy eo daholo izao ny olona vao hividy ange e. Ay. Hum. Fa misy vehivavy izay hoa any ry mama. Vehivavy iza? Olon-tianao? Ah, mbola tsy olon-tiako aloha izy hatreto e. Vehivavy manao ahoana ilay izy e? Olona afaka hifanohana aminao amin'ny fiainana ry no tsara iarahanao a! Sitrako mihitsy ny iarahanao amin'olona fa mba izay azo antoka fa tena tia anao tokoa vadiana. Marina izany ry mama. Efa seheno aloha ny anaran'ilay vehivavy e. Efa niteraka ray izy dia efa somary lehibebe ny zanany. Fa maty vady izy sa nisara-bady? Izay no tsy haiko e. Fantaro sy adidio tsara izy e. Fa rehefa mendrika anao izy a, tsy afaky ny andrara anao aho fa zarako aza. Ah, misy ankizy mividy aloha ireo fa raiso e. Efa nantsoinay ve tafita amin'ny programa rahampitso? Hein, efa nantsoiko ihany izy fa mianatra hono izy dia tsy afaka hanampy ahy eto e. Dia ahoana izany? Sahirana reraka anie izany ianao e! Aleo fa vitako re io ry mama a! Henjana ity fahasahiranantsika ity a! Tsy mba misy olona manampy antsika koa. Na izaho aza anie mbola tsy dia salama tsara hitondra an-drainao ho any amin'ny hopitaly any e! Ka farafaharatsiny kosa aloha mba misy olona iray miaraka amin'i mama e! Ny havany koa moa any amin'ny faritany lavitra any daholo ka tsy hita antenaina. Fa le aretina an-dohanao kosa aloha mama mila jerena ihany fa efa tapa-bolana ange izay e! Tsy maninona io re fa efa azoazo ihany izy izao a! Sady le izy anie tsy hoe narary foana nandritry ny tapa-bolana fa marary kely dia sitrana dia marary kely dia sitrana. Fa ny ahy ny fahasahiranako eo ihany fa ny anao ato an-trano ato izao no tena ampiasa ny saiko. Efa hoe vitako io ry mama fa aza manary ianao a! Enga anie mba ho vita soamatsara ny fandidiana an-drainao ry fa izy mampalahelo marary moa isika mianaka koa sahirana. Ary le hoe essayeno angaha tsy afaka hanampy anao eto? Nantsoiko mihitsy izy fa vao lasa any ambanivohitra nono omaly dia haharitra iray volana any no any. Fa aza manahy hoa mama fa vitako ny eto. Eh, enga anie anaka. Fa azafady mama. Noentinao any ambany le lapoaly fanendasana katle sy mofo anana fa mba ho ento miakatra aty rehefa avy eo an. Dia mba hiantsenao anandrano koa ary mama azafady a. Sa ve tena reraka be mama e? Aleo fa ho vidiako e. Tena azafady re ry mama. Inona re ity azafady lavanao ity fa zavatra tsy maintsy ataoko anie izany e. Tsy misy iarahanao eo tsinona. Ndeha haka an'ilay lapoaly ary aho aloha dia rehefa avy eo miantsena. Dia any aho mividy an'ilay anandrano e. Tia ny afo anendasanao an'ilay katilesy Rivo a. Kay. Marary ahy mafy ny lohako. Kay. Manaikitra mafy mihitsy. Sao dia mba azo ahemotra amin'ny manaraka ry mama ny fandidiana an'i dada a? Hum? Androany ny daty nomen'ny mpitsabo dia tsy maintsy mandeha e. Mitady ho fanina izany Rivo a. Aha, mipetraha aloha mama ka. Efa maika fa tsy afaka hipetraka intsony e. Ho tratry ny embouteillage ity izay mivady. Aleo aloha hidina any ambany aho fa sady any ampandrianao hisolo akanjo. Lasa indray ary ilay rangahy iny. Kay! Marary mafy ny lohako. Ay, fanina aho. Marary. Kay! Allô? Dada? Ein, maheno e. Fa angaha mbola tsy lasa foana e? Ah, ah, maninona tsara? Fatorana tsy mahatsiaro tena ahoana izy e? Hita teny fa olana ao izy ry dada. Ah, miantsoa aloha olona dia ho eto any amin'ny hopitaly mama e. Haingana dada. Allo, mba tongava letsy mba tongava e. Marary mafy letsy mama fa mba tongava. Tsy mahatsiaro tena letsy izy a. Haingana letsy a. Ahoana zoky Rivo a? Marary letsy mama. Marary izy tafita. Nentin-dry zareo any amin'ny hopitaly any izy. Tena grave izany zoky Rivo a. Hitondra an'i Dada any amin'ny hopitaly ny saika ataony. Hisy indray ny hiditra hopitaly. Tena mafy letsy a. Dia ahoana izany dadanao? Ao ambany ao izy fa tsy afaka hididy indray. Ny vola tokony handidiana azy ary voatery nitondrana an'i mama any amin'ny hopitaly. Tsy haiko koa izay fiasan-tsainy ao. Tsy niakatra taty an-tsena mihitsy mantsy izy. Dia ny fiarahamonina izany no nitondra an'i mamanao any amin'ny hopitaly e? Ho eto am-bavaka letsy dada sy mama. Sahirana anie aho letsy raha tsy eto ry zareo e. Raha sanatria maty mama, iza intsony no hikarakara ahy e. Izany anaram-poako, izany hanampy ahy amin'ny raharaha. Ny zavatra rehetra ataoko ilako an'i mama daholo. Malahelo azy aho letsy tafita. Mitondra am-bavaka azy ireo isika zoky Rivo a. Eny e. Ndao le isika mba hitondra am-bavaka an'i mama any amin'ny hopitaly any e. Ndao letsy tafita. Eny ary e. Za no manao azy sa ianao? Ah. Aleo letsy fa ataoko a. Ao ary. Jehovah Ray o. Mangataka aminao aho. Sitrano mama. Sitrano mama any amin'ny hopitaly any Andriamanitro. Mila azy ny fiainako e. Mila azy Andriamanitro. Mba sitrano moa izy e. Ary aiza ny kitay kely ampirehetana an'ity afonao ity zoky Rivo? Ao ambadika ao an-tsena ao lesy azafady a. Ay! Hum. Ialahy ve lesy tafita mba afaka hanosika ho ary ambany? Te hijery an'i dadanay aho letsy e. Vao avy nijery azy mihitsy koa aho teo fa tena reraka i dadanao zoky Rivo a. Efa tokony nididy izy tsinona ko. Hum. Dada aty hatramin'ny marary mafy. Mama koa tsy mahatsiaro tena any amin'ny hopitaly hatramin'izao. Za nefa tsy mba afaka mankany amin'ny hopitaly lzy e. Ny kilemako. Allô? An? Fa fa mahereza ahoana e? An? Mahereza ahoana? Fa fa maninona mama e? An? Ah, tsy maty izany mama e! Tsy maty izy e! Mama! Aza ilaozanao aho mama! Maty letsy mama tafita. Maty mamy. Mahereza zoky Rivo fa zay ny lahatra. Mahaiza mino. Izy tsy te hiala teto amiko teto an-tsena iny kay. Ka izany efa nandindona azy ny fahafatesana. Mama! Laozanao ve za sy ny fahoriako mama? Aty aloha misy rano mangatsiaka sotroa zoky Rivo a! Misaotra betsaka. Mama maty. Dadako tsy hay izay hahazo azy. Inona tokoa re no azoko atao amin'i dadan'i Rivo io e? Sa ve hiantso fiarahamonina mba hikarakara azy? Nefa tsy maintsy ho hitan'ny fiarahamonina izy rehefa tonga eto am-bohitra rehefa avy eo ny razana. Androany hariva ihany izany ny razana no tonga eto an-tanàna? Eny letsy e. Razana tokoa izany sisa nitsona an'ilay reniko. Nifanerasera andro aman'alina tamiko teto. Ary ho fahatsiarovana ihany tokoa ve ilay sisa tafita? Dia ho izay ve sisa ny amin'i mama? Tsy mety mino letsy ny saiko a! Ah! Tsy mino aho letsy tafita a! Fandalovana tokoa ny eto an-tany zoky Rivo a! Fa mitraka foana na izany aza e! Eny e! Misaotra letsy nampahery tafita a! Misaotra koa letsy teto amiko foana a! Fa hampirehatra an'ity afonao aty atsy ambadika atsy aloha za a! Ah, vary an'ilay ihany letsy zandry no andrahoina fa za tsy hihinana. Tsy halatsaka na dia iray sotra aza. Ialahy tsinona tsy hijanona eto amiko eto. Mba mijanona eto letsy zandry fa tsy misy namana ah. Eny e, hijanona eto aho ka. Dia makà atody ao an-tsena ao dia izay endasina ataon'i Laloka. Fa ianao koa anie mila misakafo ihany zoky Rivo fa rary eo anie ianao e. Aa, tena tsy mahatelin-kanina letsy fa aza asiana anjarako ah. Tena tsy te hahita ny fatin'i mama mijotro eo ambony latabatra manao akanjo fotsy ao aho dia aleoko ety ambony tany ety. Soa fa efa vita ity moto-ako ity. Efa vita izy ity dia azoko nentina tety. Ety no hitako mampitony kokoa ny foko tsy halelovako an'ilay reniko malalako. Raha tsy niatrika fanadinana tafita dia nasaiko niaraka tamiko tety. Dia ilay fauteuil bisikilety iny no nentiko dia natosiny ahy. Namana afaka manampy tokoa tafita nefa tsy afaka ny aty an-tranony loatra satria izy koa manana ny fiainany ary manana ny tanjony. Nefa mila olona hifanampy amiko eo amin'ny fiainana. Mamy ny lasa. Iza intsony no hasolo azy? Iza ny hahavita ny vitany? Ilay reny tsy mitandro hasasarana sy tsy mahalala vizana fa miasa foana na dia marary aza. Ry renirano mikoriana, toy ny miantso ahy izany ianao. Toy ny miantso ahy hoe velomy moto dia mivarina aty dia manaraha ny mamy. Te hanaraka anao anie za ry mamy e. Tsy inona intsony tokoa moa ny fiainako tsy anilanao. Efa tony ve lesy dada teo tafita? Efa tony izy zoky ry fa aza manahy ianao a. Hay, tsara letsy zany e. Manany amin'ny fahasalamana izy iny letsy zandry a. Nefa tsy hitako izay atao aminy. Ilay fandidiana tokony ho atao aminy ity tsy natao intsony. Tena mampalahelo letsy dada. Eh, miady irery amin'ny aretina tokoa izy iny e. Te hanampy mafy aho zoky Rivo nefa ny hatanako koa tsy misy dia tsy hitako ny atao anao a. Ka inona moa letsy ny azon'lah atao eo fa ny fahasahiranan'lah koa anie raha mahita e. Ny havana izay manana nefa tsy mandray andraikitra angamba no tsiniko. Saingy ny olona lesy tafita tsy azo terena amin'ny adidy tokony ho raisiny a. Fahatsapan-tena no tokony hananany. Henjana letsy ity mahazo aty a. Mitady ity marary tsy mahazo fitsaboana sahaza azy. Mama nandao tsy nanao veloma. Tafita. Fa maninona lesy dia za mizohy izao fa olona ratsy izao e. Aoka re izay zoky Rivo a. Tena raikitra tokoa ilay izy e. Tafita. Mba avia dia mba tongava lesy e. Mba maraina mba tongava lesy fa ny tenako mantsy tsisy amin'ny maha manary azy intsony a. Ny olona hanampy ahy hampandro ahy iza? Ny irakirahana mba haka enta-madinika iza intsony? Metoky aho letsy e. Metoky aho fa tsy hanary alah na hamela anao irery. Tsy hamela anao irery aho zoky Rivo fa aza manahy ianao a. Misaotra letsy e. sahady izay nandevenana an'i Mama. Mandeha tokoa ny fotoana. Tsapako be ny fahabangana eo amin'ny fiainako tsy maha eto an'i Mama. Marina fa mandalondalo eto ihany tafita manadio ny fitafiako sy manampinampy ahy eto. Fa na izany aza famoronana anaka dia tafitako mandalondalo ihany ny eto no fianarako. Ny fiarahamonina no niangaviako hanaram-po aho hanosika aho ery amin'ny moto aho koa indraindray. Mandra-pahoviana anefa no hahafahako hiangavy ny fiarahamonina hanampy ahy? Ho tapa-bolana ary izay mbola hitako sy fotoam-potoana iangaviana hanampy ahy. Zoky Rivo a! Zoky Rivo! Vao avy nijery an'i dadanao aho dia voatery niantso fiarahamonina izahay izao. Fa naninona i dada e? An? Naninona i dada niantso fiarahamonina lahy? Hum? Tafita! Mba lazao lesy e! Maninona letsy izy a? Hafahafa izy tao zoky Rivo a! Maninona? Fa hafahafa ahoana? An? Lazao haingana letsy e! Nisy tovovavy mpianatra ho dokotera vao nifindra vao haingana teto an-tanàna. Niangavy hijery azy tao. Dia ahoana? Dia ahoana letsy ry Tafita a? Mahaiza mionona rahalahy Rivo a! Mahaiza mionona. Tsy letsy a! Tena tsy kosa e! Vao tapa-bolana ve letsy nandevenana mama dia zao sahady a! Mahereza zoky Rivo a! Mijaly koa nge izy zoky Rivo lazoin'ny aretina tao fotsiny e! Niratsy tao anatin'ny fotoana vitsy mantsy ny aretiny. Izy iny efa tsy nahetsika sady sanatria nifirana teo am-pandriana iny ange ka tena nijaly e! Sady marary no menatra. Ataovy hoe tombony ho azy ny fahafatesany fa mijaly izy satria na ny fikarakarana sy ny fanaraha-maso azy aza tsy ampy. Marina letsy izany e! Fa za dia tsy nahavita nitsabo azy letsy tafita. Dia tsy niala nenina taminy akory fa dia navelako niandry izay fahafatesany izy. Tena tsy misy hadisoanao izany zoky Rivo a! Ireo izay nanana fahafahana hitsaboana nefa tsy nanao an'izany no tokony ho tonga saina. Za izao anisany satria farafaharatsiny mba nampahafantatra ny fiarahamonina aho. Amin'ny lafiny iray koa nefa teo ankilany ireo fianakavianao dia nisalasala ihany ny handray andraikitra. Nefa tokony mba nisy nataoko ihany na izany aza e. Tsy misy tsinona letsy izany fa aza manamelo-tena elah. Efa namporisika an'i Letso tafita. Efa fantatro fa tsy maintsy ho faty dada. Indrisy lesy fa nanana fahazotoana hiasa ihany aho fa tsy ampy ny fahafahana nitaty ahy. Raha tsy izany mety mba voatsabo ihany dada. Afaka nanampy an'i mama nikarakara azy koa ka na i mama aza mety tsy niasa saina be dia mety mbola velona ihany. Indrisy letsy e! Za se ve le lahatra rehefa tonga ny fotoana tokony hahafatesana dia tsy maintsy maty e! An? Dada sy mama, nilaozanareo ve ahy e? Nilaozanareo irery tao anatin'ny fotoana fohy monja re ahy e! Fandalovana tokoa ny eto an-tany a. Na iza na iza olombelona miaina dia tsy afa-mandositra an-dRafahafatesana. Misy ireo mba niala nenina ihany. Misy kosa ireo izay maty dia tsy misy mpijery akory toa an'i Dada. Honjohonjoko za samirery ve izany sisa ny fiainana? Ho vitako irery ve? Nefa iza ny hetehera-ko fa tsy maintsy miady aho. Maty izy mivady ary tsy afaka ny hiverina eto amiko intsony. Ny fiainana mitohy foana. Andriamanitra ô, omeo hery hahafahako miatrika ny fiainako aho tsy heteherako amin'ny olona amin'izay sakafo kely hohaniko. Tsy maintsy manohy ny fivarotana enta-madinika kely aho fa io no mba fameloman-tenako. Allo! Maheno ve zoky Rivo? Azafady fa miantso anao izao maraina be izao aho e! Te hilaza aminao fotsiny aho hoe tsy afaka mandalondalo any aloha ato ho ato fa manao stage aho Rivo a! Tsy voalazako taminao tokoa moa izany. Eny e! Allo! Tsy maninona letsy izany fa mirary soa an'lah hahavita soa ny stage e! Fa na izany aza te hanontany aho hoe nanahoana ihany ilay publication zoky Rivo? Betsaka ny olona hitako ni-commenter hoe hanampy saingy tena nanampy tokoa ve izy ireny? Tena misaotra ny tolo-tsaina fa betsaka nanampy letsy tafita ny entana ho amidiko ato izao mba mitombotombo kely ihany dia hanomboka hivarotra aho rahampitso. Amin'ny herinandro koa efa hanomboka ny fanamboarana ny trano. Tena vaovao tsara be izany zoky Rivo a! Mirary soa anao e! Misaotra letsy e! Zay zoky Rivo fa kelikely ny crédit-ako a! Mirary soa anao foana. Ie, misaotra betsaka letsy e! Mirary soa an'lah koa. Voatsangana ity ny rindrin'ny tranonao zoky Rivo na dia tsy tena tonga lafatra be manahoana aza ary voatafo ihany koa. Eny letsy e. Tsy fombako loatra ny mangataka toy ireny letsy nefa tsy maintsy nataoko angamba sa tsy haiko fa tena manampy letsy ny olona. Asa fomba ahoana letsy ny isaorana an'ireny olona ireny fa dia nahafoy vola nahavitana an'izao na dia tsy raitra araka ny lazain'lah aza. Ka ny erikerika mahatondra-drano tokoa e! Marina mihitsy letsy izany e! Nisy nanome be dia nisy nanome izay voatsirambin'ny tanany. Fa rehefa natambatra ireo dia nahavitana zavatra tokoa e! Efa fanirian'i dada sy mama fony fahavelony ny hahavitana azy ity saingy lasa moa ry zareo letsy. Ary ny tiana cadenas mihitsy izy ity aloha izany e! Misy fitaovam-maso eo letsy ao anatiny ao dia tsy maintsy midina. Hay, dia manahoana ny ao anatiny ao izany? Ny lalitra sy ny loko ary ny dalasy sasantsasany lesy no mbola tsy vita. Lany tanteraka ny vola fanampiana nomen'ny olona. Fa efa zava-dehibe aloha fa mijoro daholo ny rindrina ary efa mitafo ny trano e. Izay kosa aloha e. Raha tratran'ny fahavaratra tsy nitafo teo mety grave be izany ry a. Fa ny sisa angamba letsy mety tsy angatahako amin'ny olona intsony fa vitaiko moramora eo letsy e. Za koa sady manangona tsikelikely amin'izay vola kely azoko amin'ny varotra ihany. Moa le efitrano iray tsy simba ny dalazy dia misy manaiky hanofa na dia hoe mbola tsy milalotra aza e. Hay! Efa vaovao tsara izany e! Amin'ny herinandro raha sitrapon'Andriamanitra dia hanomboka hipetraka ao ilay mpanofa. Tsy kitihana mihitsy ny hofan-tranony fa angonina. Dia rehefa mitambatra izay tsy hahavita izay tokony ho vitany amin'ny efitrano rehetra. Mino aho lesy fa tsy maintsy ho vita io ah. Sahantsika anie ilay tsy mivavaka zandry e. Sambatra ianao zoky Rivo fa tena mino. Maro ny olona salama sy tomombana ara-batana fa tsy manana finoana toa anao an. Na toy ny ahoana na toy ny ahoana nitranga teo amin'ny fiainako tsy miala amin'Andriamanitra letsy zandry a. Ary mandra-pialan'ny fofon'aiko hanompo Azy aho. Fa ny andro androany marina letsy izany ry tsy fantatr'ialahy a. Hein? Fa maninona ny andro androany zoky Rivo? Alaivo kely ne letsy le baoritra kely itsy azafady e. Ary nisy gateau kay tato dia tsy niteniteny zoky Rivo a. F'inona tokoa moa izany ny andro androany fa tsy arako e. Sa tsingerin-taona nahaterahanao? Eny letsy zandry e. Hay ve e! Hay, dia arahabaina izany ianao zoky Rivo a! Dia mirary fahombiazana hatrany amin'ny fiainanao. Tsy mahay miteny aho fa dia izay fotsiny e! Efa zava-dehibe ilay izay tsodrano izay a! Dia misaotra indrindra e! Ary ndao isika ary aloha hihinana gateau e! Natolotry ny. Orange. Cahier d'étudiant. Rivo. Tantara nosoratan'i Tojo Raymond na Ryan. Louise Ravelosoa no mama. Nofy no rivo. Nanja no miady. Fetra sarobidy no tafita. Nandray feo sy nandrindra ara-teknika, Mamy Arivony. Nanatontosa, Nanja Razafindrakoto.